Manomboka androany ny fepahana tsy anabe ny firtena sy ny vokatra famonato faminy andiha fasiny izy tia tapitrata amilahadiny ny fiafaran'ny hetsika hitantsika ato moa zany ny sehatra rehetrarehetra ao anatin'ny fiompona anatin'izay reo mpamokatra mokatra eo amin'ny mandrarary ny vao fiompiana fa eo ihany koa zany reo mpanotobokatra na izy mpamokatra na eo amin'ny sehatra tsy miankatra hitantsika eo daholo zany izay asokatra sehatra zay fa anisan'ny mampiavaka ny tena de hoe ny misy famotabelalana raha nadevitra laisanjara andraisan'ireo fiaramombona antoka amin'ny fepa maromaro isantatra an'izay zao rehefa avy eo ny knaps sy ny ministeran'ny fiompena sy ny fambolena mandritrany herinandro izy io dehibe ny lohahevitra odiny anatin'ny famelabelarana raha nadevitra eo anto anisan'ny mampiavaka anty ihany koa dia ny fitsidiana rahana fizanana atrakefa ho an'ireo mpanora zany a na izy avetrandeaka na avy eo zany misy maromaro izy ohatra mitsidika an'ireo trano rehevireto mitsidika an'ireo famokatra zany a fa mitsidika any ihany koa ireo ataontsika hoe matonre tetikasa tonga ny mandray anjaranty any koa ireo microfinance fampizarany zareo ny efitra zany misy torobalina zany a ho azon'ireo ankizy ireo rahafa mpapavoakatra zareo ary mety ho lasa toatsika hoe fahanjareo mieritreritra aloha hiditra mitsehatra azy tya zao ny mety ho zavatra vokatra azoko zay zany anisan'ny tonga ho azon'ireo tanoro fa ny tena andrasana anisan'nyzay impact amin'nytenanybaiko vokatrandrasana zany de hoe fitombonin'ireo mandrara zany hiditra misehatrany fiompiana satria mariantsika fa ny fiompiana zany dia sehatra tena mora atao izy io tsy mangataka hoe mety manana be dehibe afaka miainga amikely izy a rehefa rano tsara zany ny reo pitsipitsona raha teknika na hoe ny fomba fitantanana fambolena zany na miainga avany amin'ny toeram-ponenana sakafo sy ny fahasalamany ireo kasinga tsy maromaro reo zany misy manandanjo ireo rehefa hiditra hiditra amin'izay sehatra zay ka reo zany anisan'ny asan'ny npe reo zany reo amarotana nazaiko reo zany zay dia manome tantsoka mampiofana ho an'ireo matianina na ataontsika hoe andalana matianina na ihany koa hoan'ireo vao hiditra amin'ny sehatra zany dia ny npe zay ny ampisina misy ny ampisina zany a mampiofana mame tantso mamafy ny fahazanao zany ny fandray anjara zany a trano eva hitatsika zany dia eo amin'ny dimy ambin'ny folo amin'ny zato dia ny mpandray anjara dia valitaro eo eo ny andrasanay zany farafakeliny eo amin'ny roarivo efatra arivo eo zany andrasanay amin'ny